dera satria tsy ny olona rehetra no afaka midera Anao. Misaotra ny amin'ny fahafahanay mbola manompo Anao eto amin'ity toerana ity androany hariva. Angatahanay Tompo ny herinao an, ny hosotrao hikoriana indray amin'ny alalan'ny teny. Mampianara anay Jesosy a, mitariha lalana anay. Aoka Tompo ô mba hiseho eto indray ny voninahitrao androany hariva. Aoka mba hirotsaka eto ny herinao sy ny fanomezam-pahasoavana avy aminao. Hitombo indray izay sady hihamatanjaka hatrany. Ho vokisanao soa ny vavanay, indrindra fa ny fanahinay Tompo ô ho voatahy manokana. Mandresy indray ny tsirairay avy, mitombo ary mihatsara ny fiainana. Rakofany amin'ny ranao Tompo ity fotoana androany ity. Aoka tsy ho hisy accès ho an'ny devoly androany fa ny fitahian'ny lanitra no hirotsaka eto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Aleloia. Ho tahin'i Jesosy anie isika rehetra. Hampamirapiratra ny tavany aminao anie ny Tompo sady hanome anao fiadanana. Aleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika satria efa miditra finale sahady antsika io. Ya, hamaray nge dia efa vita e. Ary hamaray hariva karan'izao anao fa mahazo misakafo. Demain soir. Amen. Fa rehefa avy eo tsika manao finale. Amen. Hiaraka eto tsika ny any hariva. Tsisy miala. Amen. Ka androany dia asain'ny Tompo tsika hianatra makasika ny atao hoe ampiasao izay eo am-pelatananao. Amen. Raha mba manontany anao tsika zany zao mba ino moa am-pelatananao koa? Inona? Eo zany ry havagna le mba ilana an'le hoe connaissance de soi. Mba fantaro manokana aloha zany ianao. Olo karakory ianao. Nazavaiko antsika teto foana tamin'ny herinandro fa ny olona anankiray tsy mahafantatra ny tegnany dia sarotra be ny andehanany lavitra. Mila mba fantarinao aloha zany hoe lehilahy karakory ianao io, vehivavy karakory ianao. Ino raha mbô hainao, inona ny tanjon'Andriamanitra aminao, inona ny eo am-pelatananao. Zay aloha zany mba jerevo kely manomboka androany. Hamaky andinin-tsoratra masina isika ato amin'ny bokin'ny Eksodosy toko fahatelo. Raha mba niaraka aminao ny Baibolinao sokafy Eksodosy toko fahatelo, dia hovakintsika manomboka ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-12. Ao daholo ve tsika jiaby? Mino aho fa mbola matanjaka tsara ianao an! Ao anatin'ny herinao tanteraka mihitsy ianao io. Amen! Tsy mora ry havana zany mifady hanina zany. Ya, mifady toaka mora. Mifady hanina, ahaha, zany e, izy volako aloha zany. Satria le. Le fototra iny mihitsy izy nataoko io. Tsisy olo madigny an'iny fô zany hoe miaritra. D'efa mahereza fogna anao. Eksodosy toko fahatelo a, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-12 a no vakintsika. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Ary Mosesy niandry ny ondriny niandry ny ondry aman'osin'i Jetro rafozany mpisorona. Tao Midiana, dia nitondra ny ondry aman'osy tany ankoatry ny efitra ka hankany Horeba, tendrombohitr'Andriamanitra. Ary ilay anjelin'i Jehovah niseho taminy teo anatin'ny lelafo teo amin'ny roimemy anankiray, dia nijery izy. Naninona izy? Nijery izy ka indro nirehitra ny afo, nirehitra afo ny roimemy, kanefa tsy nahalevonana. Ary hoy Mosesy, Hivily kely aho ka hizaha io fahitana lehibe io, hahafantarako izay tsy halevonan'ny roimemy. Ary rehefa hitan'i Jehovah fa nivily hizaha izy, dia niantso azy teo afovoan'ny roimemy Andriamanitra ka nanao hoe, Ry Mosesy, ry Mosesy! Dia hoy izy, Inty aho. Ary hoy izy, Aza manakaiky ety. Esory ny kapanao ny tongotrao, fa tany masina, masina, masina io ijanonanao io. Dia hoy koa izy, Izaho no Andriamanitry ny razanao, dia Andriamanitr'i Abrahama, sy Andriamanitr'i Isaka ary Andriamanitr'i Jakoba. Koba. Oh. Dia nisaron-tava Mosesy, fa natahotra hijery an'Andriamanitra izy. Ary hoy Jehovah, Efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko, izay any Egypta, ary efa reko ny fitarainany noho ny ataon'ny mpampiasa azy, eny, fantatro ny alahelony, dia efa nidina aho izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptiana, ka hitondra azy hiakatra miala amin'izany tany izany ho any amin'izay tany soa malalaka, dia amin'izay tany tondra-dronono sy tantely, any amin'ny tany Kananita, Hetita, Amorita, Perizita, Hevita, Jebosita. Ary ankehitriny indro ny fitarainan'ny zanak'Israely efa mby aty amiko, sady efa hitako koa ny fahoriany izay ampahorian'ny Egyptiana azy. Koa avia ankehitriny ianao hirahako any amin'i Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy ao Egypta. Fa hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, Iza moa aho no hankany amin'i Farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any Egypta? Ary hoy Izy, Homba anao tokoa Aho. Lazao hoe, Amena. Ary izao no famantarana ho anao, fa Izaho no efa naniraka anao. Rehefa entinao mivoaka avy ao Egypta ny olona, dia hanompo an'Andriamanitra eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo. Aleloia! Amen! Eo amin'ny Eksodosy toko fahefatra, andininy voalohany. Ary namaly Mosesy ka nanao hoe, Ingo tsy hino ahy, na hihaino ny feoko izy, fa hanao hoe, Tsy niseho taminao izany Jehovah, aza mandeha nga rô. Ary hoy Jehovah taminy, Inona moa iny an-tagnanao iny? Eto sady mivaly ilay fanontaniantsika hoe ampiasao izay am-pelatananao. Inona moa izy iny an-tagnanao iny? Dia novaliany hoe, Tehina ity. Ary hoy izy, Atsipazo amin'ny tany iny. Dia natsipiny tamin'ny tany, ka tonga menarana. Dia nandositra azy Mosesy, Oay! Bibilava aho, hoy izy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Ahinjiro ny tagnanao. Ka raiso amin'ny rambony iny. Dia nahinjitra ny tagnany ka nandray azy ny tonga tena teny an-tagnany indray izy. Amen. Mba hinoan'ireo fa efa niseho taminao Jehovah Andriamanitry ny razany, dia Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'i Isaka ary Andriamanitr'i Jakoba. Eksodosy toko fahafito. Eksodosy toko fahafito, hovakintsika moa ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Ela eky ny ela fa namaky Baiboly eky ianao. Eksodosy toko fahafito, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Indro efa nataoko ho Andriamanitra ho an'i Farao ianao. Lazao hoe, Amena. Ary Arona rahalahinao kosa ho mpaminaninao. Ianao hilaza izay rehetra nandidiako anao Aho, ary Arona rahalahinao kosa hilaza amin'i Farao mba handefasany ny zanak'Israely hiala amin'ny taniny. Ary Izaho hagnamafy ny fon'i Farao. Izay indray no mba mahagaga amin'Andriamanitra io. Izy miteny hoe hiasa, eo indray koa Izy hagnamafy fon'i Farao. Ary Izaho izay hagnamafy ny fon'i Farao sy hagnamaro ny famantarana sy ny fagagana lehibe nitondrako ny antokon'i Israely oloko hiala ny tany Egypta. Dia ho fantan'ny Egyptiana fa Izaho no Jehovah, rehefa maninjitra ny tanako amin'i Egypta Aho ka mitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any. Dia nataon'i Mosesy sy Arona izany, araka izay nandidian'i Jehovah azy no nataony. Ary efa 80 taona Mosesy. Firy taona Mosesy? Anao izao firy taona? Fa i Mosesy hono 80 taona. Ary efa 83 taona kosa i Arona. I Arona izany zoky. Raha niteny tamin'i Farao izy mirahalahy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy sy Arona, Raha miteny aminareo Farao ka manao hoe, 'Manaova fagagana hanambaranareo', dia lazao amin'i Arona hoe, 'Raiso ny tehinao, ka tsipazo anatrehan'i Farao, dia ho tonga menarana. Ary Mosesy sy Arona nankao amin'i Farao ka nanao araka izay efa nandidian'i Jehovah, dia natsipin'i Arona teo anatrehan'i Farao teo anatrehan'ny mpanompo ny tehiny, ka tonga menarana iny. Dia nampanalain'i Farao ny olon-kendry sy ny mpanana ody ary ireo ombiasy teo Egypta, dia nanao toy izany tamin'ny fankatoavana. Fa samy nanipy ny tery avy ireo ka tonga menarana ireny, nefa dia nihamafy, nefa dia niteny Arona niteliny ny teny ireo. Amen. Dia nihamafy ny fon'i Farao ka tsy nihaino azy mirahalahy izy. Araka izay efa nolazain'i Jehovah. Matetika antsika io izany ravana e, misy faminaniana tonga, misy tenin'Andriamanitra tonga. Fa ny zavatra hita matetika dia zavatra au contraire an'iny zavatra notenenin'Andriamanitra iny ny raha hita teto. Teto moa izany soa ihany fa efa nagnazava izany Andriamanitra hoe aa, zaho a Mosesy andeha hagnamafy ny fon'i Farao. Tsy moramora hozy ialanareo akao. Dia ny zavatra tegna mahafinaritra kay zany Andriamanitra io mahita antsika. Vakio nge ny Exodus 3 e. Efa hitako ozy ny fahorian'ny olona ary efa reko ny fitarainany ka hidina zao ozy hamonjy azy. Aleloia. Andriamanitra sady mahita mandre. Ka hanao fadianina kely hitany sady regniny rakoranao. Ny tegna marina koa moa ry havana izy anie no nagnamboatra anao e. Mba eritrereto anao ve koa nagnamboatra seza bory andrahoina re koa anao nagnamboatra ananjy enao hatramin'ny na place na milohanao fantsika ambany amin'ny iliny kely eo izy anao misy fantsika na filiko ely satria anao nagnamboatra azy ka Andriamanitra nagnamboatra anao hainy problème nao hainy anao ty hinagny hainy izy izy mampalahelo anao izy mety narendreva anao to asa raha Azonao ve izy? Aza karaha fitenanao maigny trop. Raha malainareo olo zay ake fa nagnano talon nareo nefa zay zao mbola nierigny nagnano koa. Fa zay mbola mahavita mitokakaka. Da aleo mbola agnamotry ty lalagna io. Tahin'i Jesosy anie enao. Tahin'ny Tompo antsika rehetra. Ka Andriamanitra rehefa magniraka anao manao zavatra. Tsy maintsy misy famantarana sy fagagana miaraka aminy. Ka nasain'ny Tompo anao hifadianina, miomàna fa hahita famantarana sy fagagana. Za zao zavatra isaorako an'Andriamanitra, ny niany foana fa tsy latsak'olo 10 nagnantso za. Mijoro vavolombelona aminareo io fa nanehoan'ny Tompo ny voninahiny. Za moa niteny hoe ho avy agny hoa za avy akeo hatory akagny. Miomàna nareo fa miagna micro tsirikiraiky. Hijoro vavolombelona. Tsisy mahay ndraiky anie koa tsy vita témoignage. Tahin'i Jesosy anie enao. Tahin'ny Tompo enao. Misy famantarana sy fagagana foana. Zany hoe tsy enao zany izy miasa io fa le Andriamanitra magniraka anao. Ary zay zavatra anagnanao iny no ataon'ny Tompo fagagana. Aleloia. Jerevo ny an'i Mosesy teto nanontanian-Jagnahary izy. Eo izy, ino moa raha mbô nagnanao ramose? Teo izy avy toa misy teny mifandatsako voambarika ambadika ao. Toa izy fa mbalavalako manga zay hoy izy toa misy. Mety nisy zavatra hafa nampiasany an'io teny io taloha. Dia neveriny fa zavatra tsotra. Fa rehefa tonga amin'Andriamanitra ny zavatra anankiray anagnanao, lasa zavatra mahagaga. Izany hoe ny olona manompo ny Tompo ry havana, na dia olon-tsotra izy, rehefa tonga amin'Andriamanitra lasa olo-mahagaga. Matetika mampaherezako antsika eto izany, zay zao moa zany misy agnarana zay nafantarin'olo anay taloha. Fa tsy izany intsony izay izao. Efa niditra amin'ny Tompo. Satria hozy Baiboly hoe, raha misy hozy olona ao amin'i Kristy, dia olom-baovao izy. Efa lasa hono ny raha jiaby taloha, fa indreo hozy efa tonga vaovao izy. Andriamanitra anie hitahy anao androany alina. Aleloia. Amen. Ny an'i Mosesy teto tena. Fa averiko aminao question, ny anao izao ino? Mila mba mahita antsika ry havana zavatra amintsika izay Andriamanitra vao afaka ampiasa anao. Ino raha mba hainao? Ino raha mba mipetraka anaty sainao ao amin'ny fiainana andavanandro? Fa maro ry havana mampalahelo nefa be da be ny olona tsy hainay hoe ino raha mbo agnatiny akao e. Ya. Be da be misy vehivavy, misy lehilahy tsy mahafantatra ny maha zava-dehibe ny fisiany eto ambony tany. Zava-dehibe ry havana ny fisianao eto ambony tany. Ary tena fierté-n'Andriamanitra anao io. Izy zany ambony ao mijery ataotaonao amin'ny viavy anahy ndraiky ozy. Ataotaonao amin'ny ologna anahy raiky. Ataotaonao amin'ny mademoiselle Christine ozy. Ataotaonao amin'ny rahalahy ranona ozy. Izay tsy tiavan'Andriamanitra zany antsika reo. Anao io. Sahala nataony tamin'i Joba e. Vakio nge tantaran'i Joba e. Izy ny devoly iny miaraka amin'ny rambony pelipelika iny mba nandalo takiny dia avy taiza moa reo alekonderiko ô? Hoy Zagnahary zany nanontany azy. Eh, ary rambonao ndray hozy Jesosy karaha mbola mipelipelika. Iaho hozy fa avy nizaza raha tambony tany tegny zaho hozy. Ka anao moa reo hozy Andriamanitra mba avy nandinika an'i Joba. Hehehe tsy vavanao. Maro loatra omby ananjy va izy maro loatra. Zany ray vavan'i Jimma. Zany vao hozy Andriamanitra. Igny anie hozy olo marina e, mahitsy e, matahotra anah igny sady mifady ny ratsy. Eritrereto hoe Zagnahary mihitsy mivôlagna agnaranao karan'izay. Ô idiranao an-danitra donc azo antoka. Andriamanitra mihitsy no nidoka an'i Joba. Io hozy olo marina, mahitsy, matafy an'Andriamanitra ary mifady ny ratsy. Fa zao ozy, koa zay ary fandehany, andana ozy ataovy dolo raha tianao atao aminanjy fa ny ainy kosa aza kitihina, hitanao? Mahafinaritra be, anao zany refa amin'ny fagnarahanao an'Andriamanitra mbô fantaro hoe ino daholo moa droit-nao amin'Andriamanitra. Hitantsika ve zany? Ino daholo raha efa nikoragnan'Andriamanitra aminao io? Raha fantanao zany ianao tsy atahotro raha jiaby marobe. Tahin'i Jesosy anie ianao. Zany ry havagna nahatonga an'i Joba na mba nalagna take fanagna na nagnino izy mbola niteny fogna hoe fantatro izy. Nisy raha regniny tagnatin'ny fagnahiny tagny fantatro izy fa velogny Mpagnavotra anah. Izy io anie ry havagna izao zavatra anakiray tadidio, antsika managna fanahin'Andriamanitra io rehefa miatrik'ady ampaherezin'io fanahin'Andriamanitra io antsika. Zany nahatonga an-dry Paoly Apostoly regny nahavita niaritra na dia mafy be raha natao mibitsika aminanjy foagna Andriamanitra. Misy raha regninao foagna anao zany hoe anao courage anao, za aketo foagna. Mba marobe raha koragnin'olo ahy, za avec toi. Regninao magnome assurance anao agnatinao agny. Zany no mahatonga mpanompon'Andriamanitra mbola mijoro io na dia mafy ary ny raha atrehiny. Satria miteny aminazy Andriamanitra. Dia izany nahatonga an'i Joba sahy niteny. Niteneniny mihitsy ny vadiny hoe sahala miteny ny vehivavy anankiray adala hozy ny teninao. Anao hozy raha azon'iny io. Fa izao hozy izy, fantatro, misy raha fantany. Ka anao ve mba fantanao? Ino raha mba fantanao? Mba hainao tsara ve anatin'ny ianao mifady alina io? Fantanao ve fa Andriamanitra miaraka aminao? Sa silaoma foana raha regninao? Eh dada, tsy haiko fa za nandraigny mbô kibo naneko izy aky fa nagnadinady lay nandilana ndraiky. Ary fivadikan' mamparary andila. Maro raha manehotehoka amin'ny vatany. Karaha mangangan-doha zay anao, karaha tsy hainao. Ya, tarehinao karaha pôtsapôtsitra hely. Karaha sagnatria misy olo mifanena aminao ke, anao nga tsy salama e ozy. Satria tsy fantany raha ataonao. Tompo anie hitantsika jiaby. Aleloia. Amen. Eo zany ry havana e. Ireo zavatra anatinao ao mila mba fantarinao. Toetranao fantapantaro fa izy io mifagnaraka amin'ny toetra io raha asain'ny Tompo andeha atao. Hatramin'ny agnarana, midika zavatra daholo ireo amin'Andriamanitra. Ka raha mba magnatao agnaran-jaza la mba ataovy raha mba fanompanao. Tsy izany ny sasany fa izahana ny calendrier ndraiky agnaran-janany. Dia izy koa fa janvier hono dia efa tsy maintsy Robert. Ia. Février zay hono Martial. Dia hono Ia. Tsisy maharatsy an'izany an, fa mba jerevo tsara ny agnaran'ny zanakanao fa aza raha petapetaka fo. Mba angalavo amin'ny agnaragnanao, angalavo amin'ny famille-nareo, nom de famille-nareo, mba alaigna avy akao. Ia. Mba atao raha mikora fa tsy raha hoe alefa fô. Izao anaranao. Mba mikoragna raha volagniny. Ny misy mpiara-mianatra taminay zay Iamalo no agnarany, Iamalo. Eh, zany. Iamalo. Dia kotanin-jaza amizay ingahy hoe lasa Amalom-bady ny agnarany ingahy. Raha petapetaka anao vao dia misy araiky lahy zay Soagnambo. Anarana zany ry olona sy fanao. Ia. Misy ka mpiaraka magnano baolina taminay zay, Ilavo, zany anarany, Ilavo. Dia anaran'ny baban'i Giahy, Maman'i Lavo. Tsy tsisy maharatsy azy fa anao mitandregny zay tonga de regninao misy raha mikigny mihitsy agnaty telefonao agny hoe izôvy. Dia misy araiky lahy zay moa jusque izao tsy miova agnarany fa i Kamo agnarany, i Kamo. Dia raha alefa alefa hozy izy ireo fahitako ananjy fa tsy hay hoe ary taloha moa zany misy zavôry zaza zany mibotrabotra dia atao amoamoa zany ndraiky koa agnarany. Eh, amboamboa hely zany tena atao hoe ndry bebe fify. Ya. Maniry nify zaza, tsy azo atao mariniry zay koa maniry taim-balavo hono. Taim-balavo n'ino ndraiky hiditra anaty vavan'ny zanakanao? Tsy azo tenenina zany fa mbô tsy haiko mampagnino zay e. Zay le finoana. Anao zao efa ao amin'i Kristy ianao zao. Olom-baovao anao zao. Ndana zany mba jereo ry havana ino raha mba misy anatinao. Mba fa avy ni-étudier-nao ve zany? Mba fantanao ve hoe ino ino ny fahatsarana misy anatinao? Nisy fotoana nanazavako tsotsotra teto mahakasika ny vatan'olombelona hoe ino dolo raha misy anatin'ny vatana io. Fa tena feno valeur ry avy anatin'ny vatantsika. Hatramina courant électrique io misy anatin'ny vatantsika. Misy. Antsika olombelona ihany no manana Saigna afaka mitadidy zavatra na dia efa 10 taogna lasa aza. Mbola vao tadidinao. Zay mahatonga anao mahatadidy an'iregny ami ami d'enfance regny. Vao misy zaza niaraka zaza taminao tadidinao ao fô. Fa le magnano sary tsy mahatadidy regny raha misary lefaka fogna zare regny. Zao na karaha tadidy kay. Olo niaraka nagnano baolina nanao. Niaraka nagnano sabata. Ya, nagnano tsikandrokandroko. Tamin'ny mbola hely. Dia efa maventy zao ndraiky hono dia anareo ma anareo ma lazaina ho any fa zay zegny ho any. Raha azon'ny olo zay fa raha ataony samy tsy azon'ny olo. Ny olombelogno moa zany manana an'izay capacité afaka mitadidy zay. Donc zany an spécial antsika ry havana. Spécial anao io. Amen. Ka mila mba fantaranao zany toetranao. Satria izy ireny afaka avadika Andriamanitra ho lasa fitaovana mahery vaika ao amin'ny fiainanao. Jereo ny zavatra nanontanian'i Farao voalohany. Tsy inona no nanontaniany voalohany rehefa nihaona tamin'i Mosesy sy Arona izy fa miracle. Azonao? Zany nahaliana anazy. Ya, tonga nareo izy ino dia nareo. Aiza iray koa misy Zanahary nitrôka taminay tantany Egypta rô any dia Zanahary n'ino izy? Efa Zanahary ny razan'ny razanay, Zanaharin'Andriamanitra, zegny hôny, dia te izy nagnazava. Aa, asehoy anah koa zay ino raha vitan'ny Zanaharinareo. Dia tonga dia navoakan'i Mosesy tehiny, lasa bibilava. Hehehehe, hozy ny Farao, za mba mahay karaha an'io. Nagnamboatra koa izy, nantsoviny koa mpimasy anazy, nanjary bibilava koa. Fa ny zavatra nahagaga, nateliny ny an'i Mosesy ny an'ny mpimasy anazy. Azonao ve zany? Possible zany an, ny fahavalonao mahavita raha vitanao, fa mbola azon'ny neninao atelina. Zay zavatra zay tadidio tsara zay, raha manana an'Andriamanitra anao. Anao aloha mila matoky, mila mahazo antoka fa manana Andriamanitra anao. Ary velona Andriamanitra anao, afaka miaro, afaka mitahy, afaka mamaly vava, afaka mamonjy amin'ny sarotra, ary indrindra indrindra afaka mampiditra an-danitra. Izany ilay Andriamanitra vavantsika. Indraindray tsika ino tsatsotsatson'olo, ataon'olo mivavaka, akaiza? Ziona, Ziona n'ino ndraiky? Ambanimbany zareo, afaka magnambanimbany izay agnambanimbany, afaka magnarabirabo izay agnarabirabo, fa tsy azony atao kosa ny tsy hahita ny voninahitr'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Ary za dia matetika mamporisika antsika foagna, mivavaha oza amin'ireny mpagnaratsy, mpagnenjika ireny mba ho ela velogno. Mbô hitany anao mamoaka tôbily vaovao. Izy koa maty bonne heure regny tsisy agnanovagna fijoroako vavolombelogno. Azonao le izy? Anao ela velogno le mankahala antsika. Mbô hitany voninahitr'Andriamanitra am fiainanao tany aty. Anao zany raha misy magnenjiky de zany fotsiny azonao avaly anao sambo ela velogno fogna zalahy eo edy. Ya. Zay fotsiny ataovy. Fa teto dia mba ni-geste koa anie ny Farao fa nateliny ny an'i Mosesy. Mety misy olona any te hifaninana aminao fa ho hitany tsara ny hitelema ny voninahitr'Andriamanitra anao. Ary aza mba oharina ry havagna magnanina ny vava, ho an'izay magnaraka en direct aketo mila mahare ny toriteny izany, aza mba oharina magnanina ny vava. Hitako ake Jesosy nare izy dia hahita tokoa anie e. Andriamanitra nagnamboatra anao ndraiky tadiavinao ho hita. Tsy raha fahafatesana tadiaviko. Ya. Ho hitako ake fivavahana zany tsy azo atao zany. Na anao koa ara aza mba magnano anzany am fivavahan'olo. Ho hitako ake fivavahana. Azahoagna nen'olo am neninao fogna atao. Ya. Izay nahatongavantsika an-danitra ataontsika. Fa aza mandany lera mbola hikoragna raha maro à gauche à droite. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao io. Amen. Tsy te hihaino anao izany ny fahavalo raha tsy misy zavatra ao aminao. Tsisy olo resy lahatra amin'ny fivavahana ataonao izany raha tsy mba misy zavatra hitany amin'ny fiainanao. Antsika manko matetika rehefa mba mitory filazantsara amin'olo na aza mafimafy tena hitanareo fa izy amin'ny farany ary an'izay ny raha mba volanintsika. Izany no mahatonga anah mampianatra anao aho, manolo-tsaina anao aho, mampianatra anao zavatra mba hampahomby anao. Satria ny olona raha tsy mahita fahombiazana aminao tsy resy lahatra agnaraka anao zany. Ataony ino agnaraka anao lombolombo ny. Hum. Misy anie magnano an'izany hivavaka, olo ratsiratsy ty moa izy taomana hivavaka ao. Lazainy fa ratsiratsy ty. Ka mba ataovy ry havana izay mba hiavoatan'ny fiainagnanao. Ataovy ny fomba mba hahatafita anao. Matetika rehefa dia mampalahelo fa raha tsy hampahomby antsika foana ndray no tiantsika atao. Nisy rangahy anankiray hono nitarimy aomby vavy be ronono ireny. Dia ino ny zavatra nisy? Nilaosan'ny sipany zany i rangahy io satria tsisy vôla. Azonao? Zay hono zany ny motif nialan'ny madaminazy. Lasa madaminazy satria tsisy vôla. Dia nivôlagna manko ny aomby io hoe, Arô patron. Hoy omby zany, Nilaosin-jare enao satria tsisy vôla. Fa raha mahagaga anahy aminao patron ozy ngia mbol viavy koa zany anao tsy vola. Azonao le izy? Ny laosam-biavy izy satria tsisy vola. Ny raha tokony nataony mbô nandeha nitady vola. Or tsy nitady vola nitady viavy de koa natao solony ndraiky lasa. Ka maro zany ny olo a, tsy le zavatra important am fiainany no mahaliana anazy fa ny plaisir-ny. Tsy vitsy olo karaha zany e! Tsy fantany mihitsy hoe ino moa zany raha mbô atafavoaka anazy. Jerevo i Bartimeo jamba fa vao nanontanian'i Jesosy ino raha tiany atao aminao. Ty hihinana anie izy tamin'igny e! Tsisy vôla izy tamin'igny, tsy nanagna tragno nipitrahana izy tamin'igny. Mbola tsy nandeha ta Paris izy tamin'igny. Fa nanontany azy Jesosy ino moa raha tianao atao aminao aho Bartimeo? Dia hozy ingahy rainy hoe, Ny mba hampahiratana ny masoko. Tsisy resaka. Satria fantany fa avy amin'ny maso jamba iny mampahantra. Fantany fa avy amin'ny maso jamba iny mahatonga anazy mipetraka amoron-dalana. Dia imaginez-nao tsara ny raha nataony ingahy voalohany vao nahiratra ny masony, nagnary lamba. Nefa tagnatin'ny lamba mbola nisy tapitapitapika taolan'akoho hely nasitriky tao. Ia. Tamin'ny paosiny ahila mbola nisy laoko masaka. Nisitriky tao. Tsy nahoany intsony fa nariany faty ta. Satria fantany fa hiditra amina saison vaovao izy. Ny olona te hiditra anaty saison vaovao mila misy zavatra afoy. Tsy haiko koa na mbola mampiasa laolao anao ref nihenitra to. Avelao any izy. Tahin'i Jesosy anie enao. Mbô mikodora trop. Ino koa. Izao zany fotoagna manjary isarahana amin'ny ratsy rehetra. Zao. Ya. Oy fatifatina ntsy kare misarako a! Ino isanao longony? Tsy mora ho vonjy fagnahinao raha no. Misy anie olo tonga handreraka anao fogna e! Fa misy ndraiky olo tonga mba hagnampy anao. Tsy iza fa Jesosy ny agnarany. Aleloia! Tsy maintsy misy zavatra afoy. Jerevo koa i Abrahama fa rehefa tian'Andriamanitra hanehoana ny voninahiny dia nasainy niala tandramon'ny babany sy ninony. Tsy mora zany. Nasainy nisaraka tany Lota. Ka anao zao miroso anaty fifadikany, mbô ino zao raha mbô tsy manjary nisarahanao ka. Ny ny sasany vatany olo fô nisarahany mbola magnaraka ananjy agnaty telephone, mbô ça va am telephone izy ke mbô ça va mbô. Ia, mbola magnaraka akô eh. Zay any am fadiana e. Fô tsy fady manoratra e. Ah nao e, mivôlagna anao la ty zany. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Alléluia. Amen. Maro be rehefa ny kristiana mitovy amin'ny Farao mitady fahagagana. Ka raha vao toerana misy olo mikorokoragna ianao mamaly dia tagnala malitro. Marina sa tsy marina? Marina! Ary izy raha miteny tagitagny. Marina. Nisy kalesy talohanareo. Izy avy nitomany dia mody amizay izy. Tsy atain'i Jesosy ambany fadiany mbola tafimoe foana aminao. Misy ohatrany raha tsy hainao regny zegny le tiany le raha karaha zegny. Pointure kiraronao 42. Faly be maregny pointure kiraro 42. Ty maregny. Andro raiky mbo aiziko pointure kiraronao io. Za io mbo agnadaly e. Ka iny Jesosy hainao. Avance prophète oe. Aza lampikadinina lakitra lanareo. Faly ne za io e. Amen. Ny devoly koa zany ry havana mahay fagagana. Fa ny zavatra lazaiko anao fotsiny, raha tegna Andriamanitra miaraka aminao, tsy maintsy resy eo anoloanao Satana. Mety mi-zeste izy, mety miseho mahay olo izy, mety miseho manam-bola izy, mety miseho nianatra be izy. Fa zao fotsiny tsarovy, ny olona manana an'Andriamanitra tsy azo ravana mandrakizay. Nagnano ny nataony ry havana Nebokadnezara, ndeha nampiditra an'i Daniela tagnaty lavakin'ny liona. Olo jiaby mitazogna eh tsy hanagna Daniel eky tanagna tô eh eh na eh mandry am-piadanagna Daniel eh ozy olo zany raha nivolagnin'olo jiaby fa Daniel natoky an'Andriamanitra izy jerevo re vao fa nihidy vavan'ny olo nihidy ya nihidy satria nagnino nahidin'Andriamanitra tsy fantako inona ny vavana liona miandry anao any ambadika any. Fa amin'izao tsika miteny izao, manonona ny fahasoavan'Andriamanitra ahidin'i Jehovah io vavan'olona io, amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Anao ange misy fahasoavana chargena aminao androany hariva e. Amen. Amen. Aleloia. Amen. Mety hizesta izy, mety handatsa anao izy, fa kosa tsy maintsy ho resy eo anoloanao izy. Aza mifantoka ry havana amin'ny raha tsy ananany, fa ndana mba mifantoka amin'izay ananany. Izany mba ianaro izany toe-po sy toe-tsaina izany. Matetika antsika variana amin'ilay tsisy fô. Ary iny no tegna ataonao mantomboka be, vao miresaka amin'ny ramose anao, lany vadintsika e. Nodin'ila ambadika ry izy. Indraindray manko goma manamboara sary tsy marigny izy io. Marigny loatra ny volagny tagny goma. Dia mbola tsy indra ny volagniko regninao. Anefa le ramose zany mba efa miteny hoe regniky. Tiany zegny ahery mihitsy hoe tsisy vaditsika. Fa mba miteny aminao za, mba ndana mba mianatra mba mifantoka amle mbo anagnanao ndraiky. Tsaroako tsara tam mbola nagnano an'io dal antsika amin'ny mega eglise io. Enjana le tamin'io. Anao vao mivoaka hely efa message tonga am telephone nao mila magnatitra 300 millions nareo am 11 aterigna am banky. Karaha maraina ndraiky misy 20 millions d'ariary mila fenonareo ato. Mila zéro. Dia za tsy hitako tsony tany ombako. Za avy tsy tia volagna am madama tsisy koa nefa andeha ny raha ty eh. Fa ino raha ataoko, mivoaka zaho mijery akôho thermique ha. Zaho zany managna plat americain. Ya. Tegna ataoko regny olo mitsy le izy. Misy misy gaga zare an-dakoro koa ino raha ataon'i pasitera mandeha mitsiritsiry. Zaho zany ah za zany managna ondry. Miodiny koa za ambadika regny koa ah za mbola managna gisa. Za mitodiky manino za managna madamo za. Azonao izy e. Le efa tsisy anie de efa zay izy tsisy zay e. Ary matetika ampianariko antsika zany raha mahatadidinao a, anao ngeo zany mandehana amin'ny toeragna maizina. Ka averimbereko hoe maizina e! Fa tsy mazava zany io e! Hum? Vao may ary maizina. Fa raha tonga amina maizina ianao, inona tokony indesinao eo? Fahazavana. Fa tsy fanononanao hoe maizina. Azontsika izy. Maro be ry havana ny olona rehefa tratrana problème, manindrahindra an'le problème ataony fa tsy mitondra solution. Tahin'i Jesosy ianao. Ka ampianariko anao androany hariva hoe ndana mba mifantoka amin'izay anagnanao. Izay mahatonga anao miteny mba ampisorana izay mba ampelatagnanao a. Ino ampelatagnanao? Tsy voatery hanana fond tsika rehetra rehetra fa ny toetranao azo atao fond. Ny toetranao efa reny vola be miandry anao. Ny fomba fijerinao ovao. Matetika antsika zao raha vao miresaka amin'olona, manao approche amin'olona dia indrindra moa fa raha vao ny camarade olo manjary angataka amin'ny olo fa anaty lohantsika. Ya. Angataka amin'ny olo. Za managna namagna zay, izy tegna olo managna ny maha izy anazy ary tegna hoe olo azo lazaina hoe managna. Fa mba nisy raha mba niangaviany anah. Tamin'izay fotoana izay za nasainy mitady pigeon fotsy regny. Za ozy nge mba mila pigeon. Anontanianao vidin-draha io lafo be araiky de tsy maintsy nividiana. Efa tsy haiko fa enina lasa ingahy io mbola mila foana hono izy. Ary ry zareo tsy moa fa efa raha mba natoroko ananjy mba ianao amizay ho tiany vidianako izy io. Aty zany ingahy zany any hafa fô izy. Ary za tsy tsary nangataka taminazy. Eh i fin eky rô vidin'ny raha ty. Azonao le izy? De teo amizay izy zany manomboka tonga saina hoe ah ozy anao zany tegna hafa mihitsy e. Anao zao karaha tsary mbola nangataka vidin'izy io taminy. Nefa ny fantany tsara fa za tsy mpanamboatra pizzy. Ia, fagnafarana i raha kezegny io ary moramora. Fitadiavana fogna hoe ary izy hoe mila tsisy kolera fotsy fô tiany. Izy ke harivariva izy magnantso anah akao i madamiko naheno anah. Mbola mila enina sa eh? Hoy izy dia oa ry zareo magnano akory. Je veux encore six hoy izy dia trois mâles, trois femelles. Tsy moramora zany ny finamananao amin'olo mahomby. Ya, tsy moramora. Valin'izy ke zegny tsy pizigny fô fa misy raha maventy be koa ny hafa. Fa aminao zany izy ke zany efa amboariko zany. Efa tsy mbola fandeha regny. Tsy karan'zany ry havana e. Raha anao mba te hahomby te ho lasa lavitra, mianara mba managna toetra tsara. Aza tia kely fa tsisy olo lasa lavitra am raha kely. Fiandohagna fogna ny fankelezagna hozy ny baiboly, ho lehibe ny fiafaragna. Fa aza tia kely. Amen. Misy amintsika reo mba asaigny mandeha mividy raha defa mitomboa ny faktiran-draha tonga. Olo somby quartier raiky. Olo somby tonga tambanivolo. Ake mifanentitra ake fô. Ndrisy ny toetra ratsy io. Vao une fois amizay fantanao le toetranao iny tsy te haniraka anao tsony izy. Or nefa mety mba iny mba vivre anao le mbo asainy mividy raha ary mividy raha hely ary mba mahazo hely amin'iny ianao. Fa vao mbo nasainy hely anao eh nakatra eh hono. Douane va izy efa tsy tany. Tsary nahita ndraiky za siramamy ndraiky ny lanitra amina douane. Amin'ny labotiky ampitiny akeny io. Tsy mbola anaty port ao. Ia. Misy zany efa spécialiste amin'ny raha karaha Magomagoy fogna ninazy. Iregny reo mbô mila ialagna zay. Izay mahatonga anah eto mampianatra anareo mba ampiasao zay ampelatananao. Anao tsy ho fantan'olo mitsy anao raha tsy maneho toetra tsara. Tsy ho hain'olo mitsy anao mahay raha raha tsy hitany manao toetranao. Azontsika ve zany? Possible ho hisy olo hahafantatra anao azy any ambadika any noho ny toetranao. Na dia mbola tsy hitan'ny maso ary anao. Vakio nge ny tantaran'i Solomona e. Nisy fotoana Solomona nalaza. Nagnino i Solomona? Nalaza. Inona nampalaza anazy? Fahendrena. Dia nisy viavy araiky tany amin'ny firenena Sabeana. Mpanjaka izy io, mpanjakan'i Seba. Nahare ny mombamomba an'i Solomona. Tsy nahita fa nahare. Dia rehefa tonga tamin'i Solomona teo amin'izay izy, teo teo izy vao nahita fa lasety fihinanan'i Solomona, lasety volamena. Mitovy amin'ny lasety fihinanany, lasety fihinanan'ny mpiasany, indray volamena teo. Fipetrahan'ny mpanompony hono grave be. Mahay mipetraka. Fisakafoanan-jareo, tsy karaha ninao magnanio an-tany na magnanio karaha angady mihitsy toerana. De vognona e, zay no dikan'izy io. De vava mihitsy viavy mpanjaka vavin'i Seba io hoe, ah hozy izy, ay hozy mbola tsy ny antsasany akory no reko. Ny mahakasika fahendregnanao a Solomona. Mbola tsy ny antsasany akory hozy no reko. Tena hoe tellement zany tamin'i Solomona tao misy raha tsara. Nalaza tsara izy, kay zany io laza regny io mbola tsy antsasany amin'ilay raha misy i Solomona. Amen. Ary tagnatin'izay zany nampianatra antsika ny andeha hafantaran'olo zany fa olo misy fahombiazana anao an, dia amin'ny magnodidina anao. Karakory magnodidina anao. Fa tsy hoe enao mangilitra be dia madaminao reo vorokosiky. Hainao vorokosiky zany? Vaky saritaka. Anao milamina be nefa ry zanakanao tany nomboany daholo. Ary misy karazan'olo manana toetra karan'izany, tsy mampiasa olo izy koa tsy olo bado. Mba misy katran'olo karama. Alaina avy ambany volo mihitsy, inona ty? Boribory nefa o izy o. Ia, amin'ny taliana mihitsy ny mpiasa io, anoratany amin'ny tableau. Inona io? Boribory hoy ny mpiasa ireo. Aha, voaray miasa se. Satria mahay boribory. Misy olo karaha zany na mpiasa ananjy andramo mikarakara ireo zanany mikarakara tsy foiny ny mba vidianiny telephone iny foza orana. Ya, tsy maintsy mody fogna izy vao bazary be io mandeha andramo kofa misy raha ilainy. Nampagnino anao izy koa mbô nagnefy 30 iny mbô napetraka ty. Tsy voatery amiagna ananjy boriky zegny e. Vidinao telephone, vidinao puce. Ya, ataonao agnarany akao hoe. Telefaoniny size ty. Tsy roy taompy io aloha. Ampahafantarigny ananjy. Fa izy zegny special ho an'izay olo miasa aminao ke. Miala izy telephone tsy miala. Ya. Au moins anao mba tsy sahirana. Ny tegna marigny anie anao misy problème e. Tonga zany ny olo bakany mbô mandroso andragnonao zahana anao mpiasa anao andragno misy firy ny vodongotra ananjy vakivaky aby eo satria vanadia tongotra vao tanety lava jusque ia fandana mba ampianaro madio mpiasanao ia ampianaro madio ampianaro miteny frantsay mba magnano bonjour monsieur isaka mandray ia. Avy nagnanarako aminay tao zany, misy mahita anao, salama tompoko, raha ozy vao, tahin'i Jesosy ho aza tsy salama salama, ataoko zay, salama, tahin'i Jesosy ho zao fiarahabana tato, zaho zao ka mbola ataonao salama zegny tsy mamaly za marina, na anao nanomboka maraina, tahin'i Jesosy, hay, ny hahafantarana ny fahombiazanao tsy anao. Fa ny magnodidina anao. Karakory magnodidina anao. Dia mila strict mitsy ianao mba masiaka amina mpiasa andrano. Isaky mandregny ça va angofony. Olo andeha andro hoanihoaninao ko mahintigna angofo? Hum? Ya. Olo andeha hikarakara sakafonao, karakara ny zanakanao mahimbo heliky. Tsy digninao mibodika angiliny ka. Ooh naminy tsy mamegnamenatra anah tany madama. Mila mandro zao zare an-dakoziny akao mila mandro eh sady ataoko regny zare mila mandro eh. Anao raha miondrikondriky fa tsy riky avy amle fenêtre tsy tian'ny patron anao maloto maloto. Ampianariny zare. Ampianariny fa tsy jahanao fa ongeny fa hitanao fa tsy mety raha ataony. Tahin'i Jesosy ianao e. Aleloia. Ka matetika antsika tsy anagnantsika izay fomba fijery izay. Ny laza regny amintsika dia laza hafahafa au lieu de mba agnely laza tsara antsika. Raha mba maregny agnaranao zao olo Antananarivo any, mba ino raha koragninjany? Hum? Tonga dia fantatro amin'ny sonnerie-nao zany. Hoe izy zany ako. Tsara ny sonnerie zany. Efa karaha krismasy. Averiko indray mandeha hoe, aza mba mifantoka amin'izay tsy anagnanao. Amen. Aza mba mifantoka amin'izay tsy anagnanao fa ndana ampiasao izay eo am-pelatagnanao. Miaraka aminao Andriamanitra. Aleloia. Misy fotoana anie nampahereziko antsika teto e, antsika moa tsy poakaty izany. Anao tsy olo vide. Misy raha napetrak'i Jesosy agnatinao ao. Mahazon-draha anao io. Managna ho avy anao io. Ary efa misy zavatra efa notenenin'Andriamanitra aminao. Ary n'inon'inona rehefa na programan'Andriamanitra agnatin'olo araiky tsy maintsy tanteraka. N'inon'inona zavatra efa notenenin'Andriamanitra amin'ny fiainan'olo araiky tsy maintsy tanteraka. Indray andro Jesosy nanao programa niteny tamin'ny mpianatra izy, ndao tsika hozy hoe ry ampita. Nitsaka rano zany dia nandeha lakana. Tegna agnelagnelany tegna avy ny rivotra ary tafiditra tagnaty lakagna ny rano. Fa Jesosy natory. Dia haingo Petera iny groupe ah dinona azy iny mahita anay faty aketo anah mihevitra hozy Petera. Tsy taitra Jesosy. Tsy taitra izy. Inona ny antony? Efa niteny izy hoe ndeha ho ery ampita tsika. N'inon'ino tafio-drivotra akeo, n'inon'ino ranomasina mihetsika, n'inon'ino rano efa tafiditra anaty lakana, tsy maintsy ampidinareo foana ireny tabolaka satria izany efa notenenin'i Jesosy. Aleloia! Efa firifiry teny sy tsodrano azonao teto izay? Ino koa mbola mampanahy anao? Aleloia. Koa nisy anie ry havana camarade tsy foiny Jesosy tsisy karaha i Lazarosy e. Jusque izy nitomany mihitsy tam-pasana. Ary Jesosy nitomany. Zany mba verset farany tadidiko indrindra tam sekoly lahady. Fohy indrindra moa zay. Sady fohy. Izy nefa ny andininy araiky fohy. Ary Jesosy nitomany. Defa andininy faharoa koa fagnaraka an'io. Olo tsy nahatadidy zay fa tsy haiko. Azonao ve zay? Tomany. Satria tiany loatra i Lazarosy. Ka anao na mba camaradin'i Jesosy na mba olo akaiky be anazy, mety possible misy epreuve mandalo. Fa ny dikan'ny epreuve anefa mba anehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Jereo tsara fa Andriamanitra zao no niteny tamin'i Mosesy hoe andeha asaiko mandeha Egypte anao hamoaka zanak'Israely. Fa hozy hamafisiko ny fon'i Farao. Ny antony hanamafisana ny fon'i Farao mba hanaovan'Andriamanitra démonstration devant Farao. Fa tsy hoe andeha hampijaliana anao akory. Ka raha tsy manana an'izay fahatakarana izay anao dia hitomany lava anao. Toy iny ndraiky ramose iny arakaraka ny ifadianana hanina ndraiky tsy nandeha an-drano ndraiky. Jesosy a! Eny e, be blessed. Na ohatrany hoe mifamadika ary ny zavatra hitan'ny maso. Mety possible misy zavatra vao may mikorontana, vao may mihamafy fa ndana mifikitra amin'ny zavatra notenenin'ny Tompo taminao. Aleloia. Raha azonao antoka fa olona antsoin'Andriamanitra anao tsy lava za. Za ry havana tsy malahelo intsony za zao amin'olo mivadika aminah na magnino zany satria azoko antoka ny antso napetraky ny Tompo ato anatiko. Aleloia! Na tonga anareo voromaly reo tsy avy taminah fa noho le antso nanatsovan'ny Tompo anah de tonga eto nareo. Ka mahazo antoka za fa na alefa ambanivolo aiza aho misy olo fogna asain'ny Tompo tonga aminah eo. Aleloia! Amen! Amen e! Ampaherezo kely ny olona akaikinao aza mifantoka amle tsisy hoe. Azafady moa somary nataoko teny anglisy hoe le tsisy. Aza mifantoka amzay tsy ananana. Aza mifantoka amzay tsy misy. Aza mifantoka amzay mbola tsy eke. Amen. Ya. Anao indraindray a, mitomany lava. Eh Jesosy e! Za zany de tsy mety manambady mihitsy, adinonao anao lavarandra io. Ndany mba manoka mba mijery ah misaotra ny Tompo mba lava ny randrako fa tsy hivady tsisy ifao ndraiky raha mampiasa eo aho. Zany anie na na voa mafy be ny Abrahama lasa tafiaraka tamin'ny madamo araiky Agara izy e. Satria diso nifantoka loatra tamin'ilay tsy nananany. Adinony fô nanana madamo tsara tarehy izy nge ze nitsiriritina mpanjaka e! Azonareo ve zany? Le tsy misy tsy affaire anao iny fa kabarin-jagnahary fa le mba misy akeo mba isaoro azy. Amen! Hitahantsika anie ny Tompo e! Aleloia! Amen! Amen e! Fivavahana nataonao ry havana dia entin'Andriamanitra izy ireny an, amoazana zavatra anatinao fotsiny fa ny fianarana tsy destiné. Henoy tsara izany fiteneniko izany. Mety nianatra tany amin'ny université ianao, mety nianatra mécanique ianao, mety nianatra électricité, mety scientifique, mety dokotera, tsy haiko mety ino. Izy ireny dia natao hamoazana zavatra anaty ao satria anatintsika ao misy raha maro be tsy takatry ny saina. Vao tamin'ny alatsinainy izany nampianatra an'iny hoe ny olona farak'izay manam-pahaizana indrindra eto ambonin'ity tany ity dia mbola ny 10% ny sainy izy ny asany. Ireo olona hitantsika mahavita zavatra goavana, ireo olona mahavita mi-inventer zavatra tsy takatry ny sainareo, mbola vao ny 10% ny sainy hono izy nampiasainy io. Nalevilevy sary an-tsaina izany, mbola 10% dia efa mahavita raha isan-karazany. Mampidanàka antsika. Ordinateur, téléphone, iPhone, tsy haiko inona, ireo teknolojia hitanao mandeha eran'ny tany ireo, mbola 10% saina manam-pahaizana izy ny asany. Dia teo izany za mba avy nisy fotoana mba tafandiniko hoe raha ny an'ny manam-pahaizana izany mbola 10%, ny an'ny tsy manam-pahaizana eky zalahy e! Moins 0,0000. Azontsika ve zany? Ny tiako tenenina, misy zavatra ngeza be napetrak'Andriamanitra anatinao. Misy raha tsara, misy raha manjary anatinao. Fa matetika izy io an, raha tsy amina fifadian-kanina karan'izao tsy mety misokatra io saina io. Fifadian-kanina karan'izao raha vao manokatra saina. Mampafantatra anao raha maro be. Anao kay aloha zao na tsy mitantara fa manomboka nanonofy anao hilaly e. Na natory teto nanomboka nanonofy raha tsara nanonofy. Ary nofy mbô misy dikany, tsy le minjegny bibilava fôgna taloha regny. Ya, anao taloha de mahita raha maloto, zany fô raha mbô hitanao. Fa manomboka androany ho foanana amin'ny anaran'i Jesosy ny nofy ratsy. Tsy mahazo miverina aminao intsony ny nofy ratsy. Ary n'iza n'iza mpanonofy ratsy maheno anah eto, foana amin'ny anaran'i Jesosy ny nofy ratsinao. Amen! Izy ve zany efa tsy hafa anay? Hatory anao hariva fa tsy hanonofy ratsy intsony. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Hitahy anao anie Andriamanitra. Manomboha ry havana mba mino aho. Manomboha mba mandeha amin'ny finoana. Inoy fa mahavita zavatra amin'ny fiainanao Andriamanitra. Hitanao antsika izao a, mino antsika fa hiditra an-danitra. Sa tsy marina izany? Mino antsika raha andeha asainy manangan-tanana anao dia mino fa ho any. Dia ndana koa rehefa nga mino raha sendra anao marary, sahala amizay finoana anagnanao hidiragna an-danitra zay koa ny finoana ilaigny raha te ho sitrana. Fa ndraindray tsika raha vao resaka fahasalamana tady hitady formule hafa tsika. Hum? Anao nefa zao ny fidiranao an-danitra tsisy formule, sa tsy marina zany? Tonga dia mino anao, raha anontaniana anao hoe ho any an-danitra ve ramatoa? Oajay! Oakakoza fa tsy azo anontaniana intsony zany Pasitera a! Ahoana moa any tsy ho any e? Io finoana anagnanao azahoanao antoka fa hidirana an-danitra io, azo ampiasaina io androana demonia. Azo ampiasaina io mba hiverenan'ny madamonao an-drano aty. Mba alaivo sary an-tsaina fa lanitra zany olo volamena daholo raha jiaby akany. Etra volovolo tongotra anao tonga any volamena daholo. Volamena hatramin'ny lalana omboagna hono volamena. Sezany volamena, lasety hinanana le volamena. Nefa dia mizaka ny finoanao. Mizaka ny finoanao. Ka io finoana izay azahoanao antoka hidirana an-danitra io, io ihany no azonao ampiasaina hanasitranana aretinao. Amen. Azonareo ilay izy? Fa tsisy raha hafa. Amen. Fa antsika raha vao mahakasika fiainantsika ilay izy, satria misy sasany an, manana finoana tafiditra an-danitra fa tsy manana finoana mahavita tikitika rehetra. Aka problème anah ne pasteur volako tsy ampy e hum raha ahy 30 millions vola aminah 17 de ahoana zay de ahoana anao nino ampiseho finoagna anao tahin'Andriamanitra anie anao za zany tegna midongy mafy amin'ny Tompo mihitsy za io mandrapatonga ny alahady io a. Tsy maintsy misy fipoahana ngezabe amin'ny fiainanao. Tsy maintsy handre fijoroana vavolombelona ianao e! Tsy hamela antsika raha tsy misy zavatra miova amin'ny fiainanao. Satria velona ny Andriamanitra ivavahantsika. Miasa Jesosintsika. Mahery Jesosintsika ianao. Aleloia! Ary tsy mamela anao irery Izy. Aleloia! Tahin'i Jesosy ianao e. Amen. Amen. Ny tegna marina zany efa misy zavatra napetrak'Andriamanitra agnatinao akao. Fa anao le nasaina nandeha tany amin'ny lycée technique, université, tany amin'ny regny école isan-karazany regny mba andeha hamenomana le zavatra agnatinao fotsiny. Fa tsy hoe raha nianatra mécanique ianao dia mécanicien mandramaty. Tsy hoe rehefa nianatra électricien ianao dia tsy maintsy électricien foana. Tsy hoe rehefa musicien ianao dia musicien foana. Fa izy ireny matetika namoazana fotsiny ilay tao anaty. Fa ny tegna marina efa misy zavatra efa napetraky ny Tompo agnatinao koa. Aleloia. Fa be da be ny olona miantehitra amin'izy ireny. Ary indrindra ny toe-tsaina gasy dia zany foana. Tsy maintsy mahavita étude universitaire ianao vao azo lazaina hoe nianatra. Ndana anefa ianao mba mankanesa kely any Europe, mandehana any Chine, mandehana any Amerika, fa ny mampandroso anjareo tsy resaka étude universitaire loatra izay tsisy maharatsy azy. Raha mazoto moa ny zanakanao, alefaso barikadiniko. Zay ry kôndrô kivy tsy mianatra e. Tahin'i Jesosy anie ianao. Azonao le izy raha mazoto. Fa za kosa mba mampianatra anao mba jerevo tsara inona ny lalana tokony andefasanao zanakanao. Fa matetiky regny etude universitaire sy regny karazana fianarana ataontsika regny indesin'Andriamanitra fotsiny zegny amoazana zavatra agnatinao ao. Fa ny tegna marina efa misy raha ao. Fa misy zavatra ao. Fa tany mba fantaro nenao. Mba jerevo. Fa aza variagna fô. Ny viavy gasy zao de mandigny izay nambady zany hono vao tafaboaka. Ankininy amina lalahy zany avenir ananjy. Raha nisy ampandresy vavy ndray pasitera mba nambady manjary olo. Anao koa zany ino? Hay any ka pasitera mba te hitovitovy amin'olo. Anao mitovy amin'ino? Mandehana anao asinina fa ny viavy sinoa tsy misy salon mba tsisy manjery. Hitanao re tsara mba mipaozy be zay. Le bazary izy kiraro karaha tsy hainao fandeha. Iny ko ko paozy mijanona amina viavy sinoa. Satria izy tsy tangatriky. Tsy ahoany na misy manjegy na tsisy. Antsika avoaka foentrika mba mba tsy ahoany ry hafa. Avoaka pilampe hely tsy ahoany zany efa. Satria ankinina amina lehilahy ny fiainan'ny sasany. Fa ndana rehefa mba jerevo inona ny capacité napetrak'Andriamanitra agnatinao io. Fa tegna misy zavatra agnatinao ao. Misy valeur agnatinao. Misy fahasoavana agnatinao. Ny olombelogno rehetra mitovy daholo na le manjary na le tsy manjary. Mitovy aminao reo olona zay nao patron patron isan'andro reo. Mitovy reo. Zay mbola kely nanagna fisainagna zay tegna nampalahelo ary mifamatra mitsy amizay. Ino ra mbô fa marina hoe vazaha zay hono tsy mangery ô. Aiza ke zegny avy eo na totohondry re. Tsy mangery ô rerô. Miady mitsy amizay mifamatra amizany. Nefa ino ke. Mangery tsy ataony anaty ala ny lazainy. Aleo misy. Zay tamin'ny ala mbola be kely ko fa olo mino tsy akory izy misitrika fa. Heverinay mba magnano io koa zegny vazaha. Mizojo zay letry mba amparany jusqu'à amparany. Tsy mahita regard mba mibodiky. Aleo izy. Raikitra amizay tsy malomalo any ary re zalahy zay mandainga re tsy mangery zay hoe. Satria tamizay zany mieritreritra zany antegna fa kôfa vazaha zany efa tsy hay tsony e. Eh raha ny re mety mahitso mihitsy hoy antegna. Satria jerevinao moa ny lalandrana vazaha kara mahitso zay. Ana gasy foana zay. Zay ny Tompo anao. Fa ny tegna marina ny olombelona tsiraikaraiky mitovy, mitovy. Na reo olo volagny milliardaire e! Midore ko marary mitaregny fa satria kôfa milliard izy raha maniry mitaregny hoe karaha zao hoe ya anao kôfa maty zany mandeha any maternité anao avake misy mpanambola mametraka misy sahiragna mametra. Ary mety misy makorelina mamety. Fa ndray samy mitarainy bedy daholo. Donc mitovy ny olona. Mitovy ny olona. Fa ny mampiavaka ny olona dia izay zavatra fantany. Zay ihany. Zany ravagna no mamatimaty anay mampianatra anao isan'andro. Zany mahatonga anay mizara lesona aminao isan'andro mba ho hisy zavatra hipetraka agnatinao ao. Hitanao regny olona lazaigna hoe managna licence e, doctorat e, ino e, an! Matetika amizay regny tambanivolo ela tonga tarô. Hitanao? Napetraka tamin'ny université satria afaka bac zany olo. Ny raha nataony takao mitandregny olo mikoragna. Mitandregny. De karanjao e, karanjao de manoratra, karanjao de manao tonga andragno izy magnano révision, magnano révision, tapitry 5 taogno ananjy doctorat, licencié. Azonao? Fa izy olo tsotra. Ya. Karaha ataon'i Zambie kegny na mba lefa andafy mbola i Zambie fogna. Azonao? Fa raha izy namonjy SEG fogna izy nampalaza be ananjy io, i Zambie nigongomambo. Azonao le izy? Ny mampiavaka olo dia ny zavatra hainy sy ny zavatra fantany. Fa ny olo mitovy. Dia ndana jereo tsara fa misy olo anie tsy manana diplôme anagnanao e. Tsy manana i fahaizana anagnanao io e. Fa izy tafita be. Lasa nambanao midanako raha nagnino ma rô ino rô fikamizana. Nianatra thèse ingahy moa. Mety amizay tsy Le Havre nama. Lazainy fa sort any Le Havre izy. Nefa ny ketriketrikinanjy tafahoatra par rapport amin'ny anao. Ny tegna mampalahelo anie matetika e, antsika milaza fa tompo tany, matetiky dia taraiky foana. Enga anie mba ho tapaka zay ozona zay. Ny olo milaza fa tompo tany, variana mitazana fotsiny, zesta foana karaha io. Zegny lamaody lafolafo vidy dia vidiana. Zegny raha magnanjy anao dia mizesta ny taolam-pitro. Fa ny mpiavy mahavita mitatao charbon ery tanàna iny. Dia mihetsika agnarana zay fogna zay, akory kama? Kama? Izy nefa mi-gagner. Adaladalaintsika zany ohatrany hoe mivarobarotra amoron-dalana fa mahazo amina million maro isam-bolana. Reo mpivarotra voangy, pastèque reo. Misy namako zay moa magnano musique etsy Ankirihiry etsy. Dia mba anontaniako izy, mba ahoana ny lafa any? Ah! Milamina toy pasitera hoy izy. Mahavita foreko mody an-tanàna agny raha anao fa hody raha. Gaga anao hoe mody re. Ino no andehananao rehefa mody? Mandeha Besalama raiky ah. Fa anao na mba firendenana foripoint ndraikindraiky tsisy. Geste anao foana amin'ny tanàna aty be. Dia zay zavatra zay mila ovana. Zay zavatra zay mila ovana. Mandàna mba mifantoka amin'izay anananao. Misy zavatra anatinao io. Tsy possible mihitsy ianao namboarina mba hijanjana. Ary zay matetiky mandiso kely zay fihainoan'olona le toriteniko. Matetika za le miteny hoe ny kristianina hoa tsy tokony hijaly. Dia misy mandray vilany dia dia tsy mijaly e. Dia ahoana zany le tamin'ny andron'i Abrahama zany le Lazarosy zegny. Anao zany Lazarosy e? Tsy izany. Ny tiako tenena amin'ilay hoe ny kristianina tsy tokony hijaly satria omen'Andriamanitra saina ianao. Manana fanahy masina ianao. Tsy tokony hipetrapetraka. Za aloha tegna mi-garantie fa raha mbola akato anao mivavaka anao tsy mijaly zany ianao tsy. Ia, tsy haiko anao koa mifindra e. Ndraiky alako aminahy adidy. Fa za vonona magnatoro anao tokony ataonao. Ary anisany izy aketo niany io hoe misy raha agnatinao ao. Ahoana moa rehefa noviana mba nahitanao tsinay zany? Noviana mba nahitanao tsinay? Mba tsangano ny tagnana le mba vao nahita tsinay ny. Matoa anao zay nahita tsinay anao, nibora tsinay anao zay. Fa inoanao fa misy tsinay agnatinao koa, mino anao. Inona anefa izany zavatra nataon'Andriamanitra izany? Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Aleloia. Amen. Tadidiko tsara fa nisy karazana statistique vao nivoaka vao vetivety izay milaza fa ny mampandroso an'i Eropa hono tsy étude universitaire fa École de métier. Efa niresako antsika zay. Ka manomboka androany, efa tapitry lerantsika mihoatra be mihitsy aza. Mila mianatra anao an miresaka amin'Andriamanitra. Mba ianaro mikoragna amin'Andriamanitra. Jesosy nampianatra antsika mikoragna amin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko fahenina. Hoe raha mivavaka nareo dia manaova tahaka izao, Rainay ô izay any an-danitra. Rehefa mba miresaka amin'Andriamanitra ianao dia mba mianara miteny hoe Ray ô. Fa ampagnarahano an'ilay hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Mba mipetraha ianao ho zanak'Andriamanitra. Ny ahafahanao miditra amin'izany dia finoana. Faharoa mila tenenina amin'ny vava. Ny nalalan'i Mosesy fa kay ny tegna tegny an-tanany afaka manao fagagana dia tamin'ny alalan'ny firesahany tamin'Andriamanitra. Azonao ve izany? Niresaka tamin'Andriamanitra izy. Izany hoe mila mivavaka ianao. Mbola toy ny lesona tantoandro ihany izay nampianarin'i Neny antsika teto. Mianara miresaka amin'Andriamanitra. Ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra en tant que ray sy zanaka. Noho izany, responsabilité-n'Andriamanitra ianao. Faharoa, ataovy izay mba hahaizanao ny fahasoavana ao anatinao. Mba ataovy. Mianara, magnontania olo, magnontania pasitera, miresaha amina namana, izay olona mba fantanao manam-pahalalana, ataovy izay ahaizanao ny fanomezam-pahasoavana ao anatinao. Matetika antsika rehefa miresaka antso, dia be dia be ny mieritreritra foana hoe pasitera, hoe ianao manana antso, dia mieritreritra hoe pasitera. Non, tsy voatery pasitera ny antso. Misy karazany be da be. Amen. Teboka manaraka anatin'io an, midira ao anatin'ny tontolon'ny fankatoavana. Mankatoa an'Andriamanitra. Mila mpankatoa ianao. Ekeo izay lazain'Andriamanitra aminao. Andriamanitra ry havana tsy maniraka anao hanao zavatra anankiray raha tsy efa misy fahasoavana ampanarahany anao. Nahatonga an'i Mosesy lasa navita nampisaraka Ranomasina Mena satria nankatò. Nanaiky izy ny ran'i Jesosy, ny ran'Andriamanitra. Mandehana aloha any Egypta, miresaha amin'i Farao. Tsy zavatra moramora daholo ireo an! Anao amin'io olo dedika anao hikoragna amina mpanjaka, na bonjour-nao fa antsasak'alina. Bo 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 bo. Rehefa i Arona zany manono bonjour, mila dogno hely amin'ny lakambon'ny ingahy zay vao voatongo bonjour. Zany nefa ny olo asaigny andeha hiteny amin'i Farao. Tsy mora zany. Mety mahamegnatra zany, mety magnala baraka zany. Fa azo antoka rehefa Andriamanitra maniraka anao, misy fahasoavana foagna magnaraka anao. Ka ndana midira ao anaty tontolon'ny fankatoavana. Aleloia. Amen. Ny anjaranao zany dia mankatò fotsiny. Hitanao ny mission an'i Mosesy anie mission suicide e. Nefa nankatò izy sady nandeha dia jerevo fa nahita vahaolana izy. Manomboka androany ry havana, amaramparanako ny hafatra. Enao mba mivavaha, indrindra androany hariva, mangataha mihitsy amin'Andriamanitra hoe, Tompo ô, inona moa ny zavatra nanirahanao anah eto ambony tany? Izay mba atao sujet de prière. Za moa Jesosy tonga eto mba hanino? Raha tegna ataonao fototra vavaka zany androany hariva, ho hisy karazana fahitagna andeha ampahitan'ny Tompo anao. Ho hisy karazana nofy ho hitanao io. Tsy mivazivazy za miteny an'izany fa tegna zavatra hitranga aminao zany. Andeha hatoron'i Jesosy anao zany. Fa matetika manko antsika tsy mba manontany raha karahan'izany. Raha mba mameky antsika, Tompo, izao nareo mivadika. I André sa i Georges? Ataovan'i Ranivo ny tanany ity. Tompo ô, izao voavadik'i André sa i Georges? Tompo, tsy ela ny nipitika tamin'i André tary. Satria i André mipetraka atsimo, i Georges avaratra. Izay mpitsinjo an'i Nivi azy. Anareo tsy aminay tsy ahita mpanao. Io kôfa misy raha very regny de ataovigna rôra an-tagnana. Tô! Aiza no omboany? Izy tampigny kô magnavaky de agny zegny andehanan'olo jiaby mizoky raha. Tahin'ny Tompo anie enao. Tsy ohatran'izany le izy e! Tahin'i Jesosy enao. Vonona ve enao mba hanontany an'Andriamanitra? Satria ry havana, ny mpanao filôzôfia moa zao mahay tsara an'izany ny filôzôfy. Fa ny zavatra anakiray rehefa ametrahanao question tsy ankijanona farafahakeliny mahita 50% ny valim-panontaniana anao. Raha vao misy question apetrakanao foana tsy ankijanona hoe magnino za tsy manam-bola, magnino za tsy manam-bola, farafahakeliny misy valim-panontaniana 50% mivoaka avy anatin'izay. Matetiky ny zavatra anontaniantsika tsy zavatra momba antsika fa zavatra mandeha ho azy. Hiteraka zany re vao rehefa lalahy manambady viava re tsy maintsy mametrika. Tsy zany no tokony mameka anao. Hoy Jesosy eo, firy moa no tokony isan-janakanay? Fa ndana aloha mba mianatra amin'i Bartimeo jamba rehefa nanontanian'i Jesosy, inona no tiako atao aminao? Dia ny mba ampahiratina ny masoko izy. Fantany tsara hoe taiza ilay teboka tafavoaka ny fiainany. Enao mila mba mahafaritra ny teboka tafavoaka ny fiainanao. Dia atoroko anao izy androany, manontania an'Andriamanitra hoe inona ny antom-pisianao eto. Tonga eto mba haninona ianao? Anao zao raha miakatra any Fianarantsoa, Tananarivo, tsy hoe handeha tomobily, tsy hoe te tiking cotisse, fa misy raha dianao a Behoririka akô, misy raha dianao Andravoahangy. Hain'i Jesosy ianao. Dia ohatran'izany, nalefanao eto ambony tany eto tsy handeha hitazatazagna fotsiny fa misy raha dianao aketo. Izay zavatra izay apetrao androany hariva. Hivavaka tsika ary za tena hivavaka ho anao fa tsy maintsy hivaly ny fanontanianao. Hiara hitsangana tsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra. Tiako raha mba tena hisaotra amin'ny fonao rehetra ianao. Tiako raha mba hivavaka ianao androany hariva hanontany an'Andriamanitra, Tompo ô, mba ampafantaro anah hoe inona hoe Jesosy ah ny antom-pisiako. Mangataka Tompo ô mba ho fantako hoe le antom-pisiako manomboka androany. Mba tsy za tsony le olona hitotototoka ho diso filière hoe. Fa mba ho fantako amin'izay hoe inona no tokony ataoko. Asarato ny feonao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo ô. Misaotra fa afaka nihaino Anao izay androany. Misaotra fa afaka nandre ny Teninao izay. Misaotra fa nambaranao anay teto androany hoe inona ny eo am-pelatananay. Nampianarinao izay mba hampiasa izay zavatra eo am-pelatananay. Natoronao anay ny lalana Tompo ô. Mangataka aho mba tena hivaly ny fanontanian'ny tsirairay avy. N'iza n'iza izy tonga teto androany. Aoka Andriamanitra ô mba hampahafantarinao anazy hoe tonga eto ambony tany mba haninona izy. Tonga eto ambony tany izy mba hanao inona. Ary raha sendra Jesosy misy efa mahafantatra, ampahafantaro misimisy. Ho ento any amin'ny lalana izay tokony alehany izy. Aza avelanao hanao foana izy Fanahy Masina. Mivavaka amin'izao hariva izao, mandrava ny asan'ny demonia rehetra. Ninoninona karazana voile satanique izay nanarona ny masom-panahinao sy nahafantaranao ny antom-pisianao ela be. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy izany. Tsofiko rano mba ho tonga any amin'ny destinée-nao ianao. Ho tonga any amin'ny anjara voatendrinao ianao. Andriamanitra anie hanokatra ny lalanao, araka ny lazainy ao amin'ny Isaia 45 2 hoe, Handroso anoloanao Aho, ary handravona amin'ny kitoantoana, hanorotoro ny varavarana varahana, ary hanapatapaka ny hidy vy, ary ho asehoko anao izy ny harena nafenina any amin'ny mangingina. Iniana zava-miafina amin'ny fiainanao ho fantanao manomboka androany, amin'ny anarana ian'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Ampahafantaro ahy izay mety hiafarako sy izay rehetra ho adin'ny androko. Aho fantatro fa olon-kandava. Andehanako mahitsy eo Ampahafantaro izay mety hiafarako sy izay rehetra ho adin'ny androko. Aoka ho fantatro. Misaotra Jesosy a, mankasitraka. Rakofako amin'ny ran'i Jesosy ny fiainanao. Ny herin'ny Fanahy Masina hanampy anao n'aiza n'aiza andehananao. Ny Tompo hanome anao famantarana manomboka androany. N'iza n'iza ianao tonga teto. Aoka hitoetra aminao ny famantarana sy fahagagana, haneho ny voninahiny amin'izay rehetra ataonao any Andriamanitra. Tafiana hery ianao miala eto androany. Tafiana fahasoavana ianao miala eto androany. Ary matokia ianao fa tsy tahaka ny teo aloha intsony ny fiainanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana vetivety tsika rehetra. Amen. Izay ny fotoanantsika teto, dia misaotra anao naharitra hatramin'ny farany. Ialagna tsiny fa nihoatra ny fotoana. Fa mino aho fa hitahin'Andriamanitra anao daholo zavatra rehetra izany.